Tompoko lahy sy tompoko vavy, inona ny vaovao, inona ny malaza ary zany indrindra no lazaintsika ato anatin'ny vidéo ity, ary izany foana moa ny zavatra izay firesantsika ato anatin'ny ity chaîne ity. Ny hanomboantsika ny filazana ny zava-misy moa dia resaka lehilahy nanolana ny zanabadiny. Rangahy iray 30 taona no tratehaka teo ampanolanana zazavavy kely 7 taona izay zanabadiny ihany tany Ambatoatsimo Ambatoboeny ny 7 septambra lasa teo tokony ho tamin'ny iray ora maraina. Raha ny fantatra moa dia niala vao maraina tao antrano ilay ramatoa ka ilay rangahy sy ilay zazavavy kely ihany no tavela tao antrano. Niverina tampoka anefa ilay ramatoa ka zaza efa tsy teo amin'ny fandriana natoriany. Nitomany betany anefitra no hitany ilay ramatoa. Zany moa ny tranga izay tena nahatsiravina niseho tany Ambatoatsimo Ambatoboeny ny iny 7 septambra lasa teo, araka izay efa nolazaiko tokony tamin'ny iray ora maraina. Zay moa ny mikasika ny vaovao mahatsiravina fandeha risika ilaza kely ny vaovao mampalahelo, araka izay navoaka ny vaovao 24/7 ny page ao amin'ny tambanjotra Antserasera. Ny loharan'ity vaovao ity moa araka izay naparitaky ny page dia commune urbaine Antananarivo. Nodimandry ny Loholona Risara Ramanambintana. Nodimandry moa ny Loholona Risara Ramanambintana ary iray volana taoriany nametrahany fialana tsy ho PDS ny Antananarivo noho ny olana ara-pahasalamana nahazo azy. Izany ny vaovao mampalahelo koa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana sy nireo mpiara-miasa aminy teo alohana ankehitriny, indrindra aingany ho andry ampiadanana arahazo manintsinintsy ka hipetraka eo ankavanany ray. Fahafatesana lalankiraisana fatombondalana ho an'ny lasa fa isika rehetra dia tsy maintsy mbola ho an'ny daolo. Zay moa ny vaovao mampalahelo izay mikasika any Risara Ramanambintana izay nodimandry ndeha risika hilaza trangan-javatra hafa izay teny Antaninarenina tokony ho tamin'ny 10 ora sy 15 minitra. Ireto sary hitantsika ireto moa dia milanja sora-baventy miandry ny fandalaovan'ny Praiministra ireo solontenan'ny mpiasa tsy naharay karama ao amin'ny posta Antaninarenina. Ankoatran'ny fitakina ny fandoavan-karama, mitaky ny hanafianganana ny famadihana azy ireo ao anatin'ny budget général ihany koa izy ireo. Fitokonana mangina no nataony izy ireo androany hanararoatra ny mety fandalaovan'ny Praiministra eny Antaninarenina. Tsy nety naneo hevitra tamin'ny mpanao gazety ihany kosa ireo mpiasa noho ny tahotra ny tsindry. Izany moa ny zava-nisy teny Antaninarenina tokony tamin'ny 10 ora sy 15 minitra koa dia zarena aminareo rehetra izay mpanaraka ny zava-misy sy ianareo rehetra izay liam-baovao ato anatin'ny ity chaîne ity. Zay moa ny tranga teny Antaninarenina ndeha resika hiresaka kely ny zavatra izay misongadina any Ambondrona Mahajanga. Ity vaovao anankiray ity moa dia vaovao izay navoaka ny Kolo TV koa dia mahafaly anay no mizara izany aminareo rehetra ato anatin'ity chaîne ity mba hatonga anareo aharaka foana ny zavatra rehetra izay mandalo ao amin'ny nosy Madagasikara naizanaiza izany. Ambondrona Mahajanga mbola betsaka ireo vakimpakitra mijaly rano. Efa andro maromaro no tsy nisy rano ny iny amin'ny vakimpakitra fahadimy sy ny vakimpakitra 3 ao amin'ny fokontany Ambondrona ka velony taraina noho n'izany ny mponina. Nisy fantsona vaky teo amin'ny manodidina ka samy nanararoatra naka rano na ny avy eo amin'ny manodidina na ny avy any lavitra. Zay moa ny mikasika ny Ambondrona Mahajanga fandeha risika hilaza kely ny zavatra izay misongadina ao anatin'ny tambanjotra Facebook. Resaka mpanakanto moa izy ity, mpanakanto Andresy avy any amin'ny faritra Bealanana. Raha tadidintsika ny zava-nisy dia nanao antsoavy olona anankiray izay nakasary azy tao anatin'ny spectacle. Olona nakasary azy moa dia nampiasa telefônina fozaorana ary nanaovany antsoavy mba hitadiaviny ary mba hiona aminy. Noho ny kelikely moa dia tafahoana tamin'ilay lehilahy nakasary azy tamin'ny finday kely i Andresy. Ary rehefa tafahoana taminy moa dia nividianany finday izay hiriana hatramin'ny ela ary hoy Andresy ny teny hoe sambatra izay mifanampy enina dia kely aza. Izany moa ny zavatra izay tena nafaly ny maro tao anatin'ny tambanjotra Facebook koa dia zaranay aminareo rehetra foana ireo rehetra izay mandalo. Rehefa voalaza moa ny mikasika any mpanakanto Andresy, mbola resaka mpanakanto hatrany no resantsika amin'ity manaraka ity dia resaka mpanakanto Popy. Mankalaza ny tsingeritaonany anio i mpanakanto Popy ary feno 12 taona anio i José Rahel Hantaramahavalisoa fantatra amin'ny anarany maha mpanakanto azy hoe Popy.
Miresaka mikasika an'izay mpanakanto popy izay moa isika dia tsara ny mampahafantatra ary tsara ny mampiatsiahy fa tany amin'ny taona 2027 no nidirany tamin'ny sehatry ny mozika ary anisan'ny mpanakanto feno izy. Miarahaba sy mirary soa azy ary manaova fety sambatra amin'izao fitsingerina ny taona naterahanao zao. Ho ela velona anao ary aingany hazoto hizara ny soa sy ny tsara ao anatin'ny kanto izay ataonao. Zay moa ny resaka mikasika an'ireo mpanakanto malaza ao a Madagasikara. Fandeha ary hojerevantsika kely ny hafatra izay nomeny solombavambahoaka ny Toamasina Andriamatoa Roland Ratsiraka. Nanome hafatra moa izy ary toy izao ny hafatra izay nomeny. Ny fandresentsika dia tsy avy amin'ny volana fangalaram-bato fa noho ny fananantsika soatoavina izay arovantsika sy voizintsika efa 5 taona izao. Nanome ohatra moa izy amin'ny soatoavina izay arovany sy ivoiziny toy ny soatoavina kristianina, soatoavina republikanina sy ny fiarovana ny vahoaka ny Toamasina sy ny tanàna na inikidona na inikiatra. Ny ohatra amin'izany soatoavina kristianina izany dia firaisankina, firalahina ary ny fanajana ny vahoaka na manana na tsy manana mitovy daholo amintsika hoy solombavambahoaka ny Toamasina. Fa ohatra amin'ny soatoavina republikanina kosa miaro ny zo fototra ary miaro ny tany tandalana. Tsara moa ny manamarina fa solombavambahoaka voafity tao Toamasina moa ny tenany sady kandida ho fidina ben'ny tanàna ao antoerana. Nanome ireny hafatra reny izy miantefa amin'ireo rehetra izay tokony hiantefany fa izahay dia mampahafantatra sy mizara foana ny zavatra rehetra mandalo. Zay moa ny mikasika ny hafatra izay nomeny solombavambahoaka ny Toamasina Andriamatoa Hajaina Roland Ratsiraka. Fandeha ary isika hijery ny sary kely izay tena nafinaritra nivoaka tao amin'ny tambanjotra Antserasera any Ambohidahy moa ity toerana ity. Ity sary hitantsika ity dia anisan'ny sary izay tena niteraka resabe ary Ferdinand Sello raha teo moa dia nametraka ny fanontaniana nanao hoe sao dia mba tokony ho tampenana ity lavaka be amin'ny lalana Ambohidahy manoloana ny ACSK ity. Fanazanina tsy zany aloha dia sarotra ny handainga fa tena mahafinaritra ny mahita an'ity sary ity, indrindra io lavaka io mba ahaizan'olona mitandrina ny mandalo eo mba tsy ho latsaka ao anaty lavaka. Zay moa ny mikasika an'iny resaka lavaka iny, tsy hay mo ino na hoe lavaka anaty lalana na hoe lalana anaty lavaka fa dia mizara foana ny zavatra azonay atao. Raha fitipitinina ny zavatra rehetra izay voalaza teo dia tsy misy afatsy hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso ary Madagasikara tsy maintsy mivoatra. Zay koa ny namarana ny videontsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo rehetra navita nahay ny video hatramin'ny farany ary mbola hentanina foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay misesisesy ato satria izahay dia tsy mitsahatra handatsaka ny video, tsy mitsahatra hizara ny zava-misy ato anatiny ity chaîne ity. Zay fa tsy halavenay ny resaka metrabeloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay atao sy mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay kinasa. Veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy amin'ny manaraka indray eo Gaby Oye. Tsao tsao, velomo.